Entitra tokoa ny Premier Ministre lehibe ny gouvernement nandritra ny fakana izay hotenentsika hoe fakana vaovao avy tamin'ny iny tamin'ity androany ity andrasana araka izany izay hotoan'ity raharaha politika izay mafana eto amin'ny firenena ity ajantsika hatreo kosa ny lafin'ny politika efa andeha hidirantsika kosa ny lafin'ny fahasalamana manomboka eto. Nosokafana androany ny fankalazana ny faharoapolo taona nisian'ny hôpitaly Ravoahangy Andrianavalona. Efapolo taona aty aoriana nasiam-panavaozana ny hôpitaly. Mitetana 7.30 miliara ariary ny vola lany tamin'ny fanavaozana sy ny fampitaovana ity hôpitaly Mpanjakana ity. Name voninahitra ny lanonana tamin'ity androany ity moa ny filohan'ny Repoblika Hery Rajaonarimampianina sy ny lehiben'ny gouvernement Jean Ravelonarivo. Mifandray ny hôpitaly sy ny tolona raha nambaran'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina izay nanome voninahitra ny lanonam-panokafana ny fankalazana fa ny faha-efapolo taona ny hôpitaly Joseph Ravoahangy Andrianavalona. Nambarany ihany koa fa mila fanasitranana ny firenera ary aretina maro no tokony hisitranana raha ny voalazany, ny ady amin'ny kolikoly, ny fitiavan-tena, ny anjakan'ny vola. Manana andraikitra isika rehetra raha ny voalazany hatrany. Raha iverenana ny fankalazana dia antoka ho an'ny fampandrosoana ny fahasalaman'ny vahoaka. Foto-drafitrasa maro no nitokanana androany tao anatin'ny fanokafana ny fankalazana ny faha-efapolo taonan'ny CHUGRA famatsiam-bola avy amin'ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana na ny BAD ny tetina 2.20 miliara ariary sy 2.20 miliara ariary avy amin'ny OFID ary ny 9.4 miliara kosa avy amin'ny fitondrana malagasy no nahatontosa izao asa izao. Gera zany ataontsika manomboka amin'isy fa izao zany dia isy irany hôpitaly rehetra manerana misy fanavaozana tato zany dia hitanareo tsara izy teo fa voalohany indrindra no fitokanana le centre national de transfusion sanguine izay hitantsika teo izay tena goavana tena manara-penitra tokoa centre io. Ankoatran'io misy an'le générateur d'oxygène io le mamokatra oxygène zany satria tena olana be reanareo mihitsy ary nampitanazy tamin'izao fa tena anisan'ny problème be io resaka oxygène io amin'izao fotoana izao zany dia tsisy tsony zany problème ana oxygène zany, tsisy tsony zany rupture ana oxygène zany. Raha ny fantatra dia fitaovana maro no azon'ny hôpitaly raha tsy ilaza afa-tsy ny fiara ary-fomba hitanterana raha kidoly miisa 7 avy amin'ny vadin'ny filoham-pirenena na azo groupe électrogène ihany koa ny hôpitaly sy fitaovam-pandidina na boîte de chirurgie miisa 4.20. Nasiana fanavaozana ihany koa ny sapan-draha raha famelomanaina. Tsy fampitaovana ihany anefa no azon'ny hôpitaly fa ny ampy 5.20 indray ireo mpitsabo mpanampy eto amin'ny hôpitaly. Ofana ny maro samihafa anao fitsaboana avolenta dia verina no mamendrika raha verina no toerana ny hôpitaly izay miezaka atao. Misy ny olana fantatrareo reny hoe tapaka ny oxygène tsy misy ny oxygène matetika trano zay tamin'ny fotoana kanefa amin'izao fotoana izao efa misy ny générateur d'oxygène izay mbola ho atsarana ihany koa tsy tsy olona amin'io générateur fotsiny fa tsy maintsy misy fampikaroana anatsarana trano fomba famatsiana oxygène fa tsy dia teritra amina zavatra iray tsika fa maromaro zany ny zavatra tsy maintsy verena amin'ny manaraka. Tena ilaina ny oxygène indrindra ho an'ny famelomana ireo olona aorian'ny fandidina. Eo amin'ny 7 tavoahangy 7 metatra cube eo isan'andro no ilain'ny hôpitaly CHUGRA ka zava-dehibe ny isian'ny fitaovana famokarana oxygène eto anivon'ny hôpitaly. Nanome voninahitra ny lanonana androany ny Premier Ministre sy ny mpikambana sasany ao anivon'ny gouvernement sy ny filoha teo aloha Zafy Albert. Ankoatra ny fitokanana ireo foto-drafitrasa maro dia nisy ihany koa ireo fampiratiana samihafa izay nanamarika ity fanokafana ary fankalazana ny faha-efapolo taonan'ny CHUGRA ity.